De tsy ho lava resaka intsony zany tsika ry zareo fa hijery ny atao hoe représentation graphique. Ho feheziko fotsiny zavatra ho ataontsika. Androantsika dia hijery zavatra anankitelo, représentation graphique anankitelo. De voalohany ny atao hoe représentation en histogramme. Raha fahitako anazy ny histogramme dia fanaovana ny atao hoe point de vue global fotsiny. Ohatra hoe manana données ianao dia tonga dia globalement izy ny histogramme hitanao hoe iza les données globalement. Faharoa tsika dia hijery ny atao hoe représentation en secteur. Ny secteur dia fanaovana comparaison. Ohatra hoe par année, rehefa tsika morona données rapide be dia anao comparaison par année tsika nomboka 2015 ka hatramin'ny 2020. Ny fahatelo dia misy ny atao hoe représentation graphique courbe. Les courbes indray zany dia mampiseho évolution. Ohatra ny hoe raha 2015 ianao nana valeur zao, raha 2016 ianao nana valeur zao dia hitanao hoe misy évolution nanahoana ny orinasanao ohatra ny anazy hoe exemple ny hoe nombre de vues blabla le chiffre ao alefantsika eo fa ho hitantsika eo le izy. Dia ameno antiako amin'ny alalan'ny base izay meko anareo tamin'ny vidéo 1 le 30 minutes lava be iny fa base complet iny somary andeha rapidapida fa ho avy ny orana dia lasa hoeninareo anaty enregistrement daholo ny feo any orana midona amin'ny tafo sy ny tarany. Dia aoarany fenoko manomboka eto amin'ny case voalohany tsy ho fenoko ho azonareo iny ihany ireo feo eto anao hoe janvier dia incrémenteko iny raha nanaraka vidéo voalohany nareo dia azonareo tsara ny atao hoe incrémentation. Eto amin'ny faharoa eto dia anao hoe 2015 fa 16 ety zavatra ity koa ho incrémenteko bidiny dia tia option incrémenter une série. Dia eto amin'ny janvier 2015 avadiko fotsiny ataoko hoe 5100 voaloha aloha mila sika titre quel est tableau ty fa comique be zany zavatra tsy misy titre zany, tsisy lohany tsisy vodiny. Dia ty ataoko hoe nombre de vues de la chaîne YouTube Gaskills exemple fotsiny iny dia anao couleur vetivety fotsiny. Nao lokontsika bon tsy ndany fotoana be amin'ny couleur fa izy noir et blanc koa somary mandreraka mijery anazy zay dia ohatr'izay koa tia incrémentation ihany atao mbola marihako foana fa raha nijery vidéo voalohany nareo dia azonareo manao an'iny. Ty dia azo tamin'ny 2015 natomboka avy aty aoriana fotsiny indray dia tia février ataoko hoe 6100 2016 natomboka avy any aoriana fotsiny zay sao dia kady ianao 02 dia tia 2017 atomboka avy any aoriana. Ny antony manaovana asa zavatra zao dia anao incrémentation tsika fa ilay incrémentation ny inona moa zany ny elanelan'ity différence ny entre février sy janvier ty no anaovana pas d'incrémentation toy makaty amenona le valeur tsy hoe hitape valeur isaka ny case zany tsika fa mandany fotoana be zay. Dia ty 2018 atao mitorina. Ny antony hoe namorona valeur ohatra zao tsika dia amin'izay hitovy ny zavatra azontsika rehefa eo toy izay ianao tonga dia meko valeur prédéfinie na hoe saika mamorona dia mety sûr ianao hoe nety ve sa tsy nety le zavatra natao. Dia ty 2015 ty ny apetrako eto no fakamoko dia anao copie coller amin'izay ty 2017 ny apetrako eto amin'ny 2017 tsy 2017 fa les valeurs. Dia ty 2018 miveriny ty no apetrako eto amin'ny 2018 dia ty no apetrako eto amin'ny 2000 vady izy tsy nety eto amin'ny 2019 dia ty 2020 no apetrako eto zany tsy maninona zany. Dia anao incrémentation tsika sélectionner que les colonnes azafady les cases voalohany sy ty alao soroko any zavatra iny dia anao incrémentation tsika zay fa nisy incrémentation sélectionner que tisy ty dia za koa le tsisy souris amin'izao dia somary gaga nareo raha misy problème kely fa amin'ny clavier ny ordinateur portable amin'ny souris le ordinateur portable miasa dia somary misy complication kely tsy indraindray. Dia zay hitanareo rapide be tsika dia feno daholo le ligne sy colonne toy izay mbola hoe hitape chiffre au hasard anina mandany fotoana be. Dia ny représentation ataontsika voalohany dia ny atao hoe en histogramme. Raha anao an'izay tsika dia mila base tadidinareo voalohany fa ty banga fotsifotsy ty dia raisinareo en compte ohatrany hoe raha troisième tsika dia io zany repère 0 io dia i makaty iny ka hatraty amin'ny décembre iny atao hoe x
iny zany repère axe de six iny sarotra le resaka repère fotsiny tadidina ohatrany hoe iny axe de six iny raha repère ty 0 akaty amin'ny axe des y raha anao histogramme tsika dia ho sélectionne daholo ny valeur any x rehetra zany sy ny valeur any y mikitika shift dia kitihaka hatreto amin'ny farany eto dia iny zavatra iny raha anao ale histogramme tsika dia miditra amin'ny insertion mangididy koa ny tendako fa tsy azoko hoe manino dia ny histogramme ato misy anazy raha ohatrany hoe Microsoft Office 2016 ny ampiasainao fa raha ohatrany hoe mbola 2013 2010 midina dia mbola mila mikitika amina kazo atao hoe colonne zay ianao za koa tsy nanana le version intsony fa hatrizay navoakako izy roa dia nampisehoko anao en live teo fa miditra ao amin'ny anao ianao dia ny ataontsika hoe représentation graphique 2D dia rehefa avy mikitika ny représentation graphique 2D iny ianao dia mila mikitika eto amin'ny outil graphique nisy hoe outil graphique option avy nisokatra io création sy format tena azafady fa tena nangididy be tamiko ny tentako zay ka dia ao ianao afaka misafidy design be dia be ny design ao manana choix ianao hoe somary ataoko ohatr'izao fa etsika avy eo antsika amin'ilay voalohany iny ihany dia ity misy hoe titre du graphique ty zavatra ty afaka modifienao manana choix ianao tsy hanao lava zavatra be fa hoe nombre ny fuga skills dia azadina reto no ratsy be nysoratra zany azadina reto no mametraka j'aime commentaire indrindrindrina ohatrany misabone ma important le misabone dia ho hitanareo daholo vidéo izay ho alefako ho ana notification foana zany nareo nandefa vidéo ndraiky ga skills cours informatique na zavatra hafa reny izay ezahako hanampianareo foana dia nombre ny fuga skills kosa grand S za ihany mandiso ale izy dia zay dia manana possibilité koa ianao amin'ny 2016 izy mikitika eto amin'ny plus T ianao dia misy hoe ajouter les titres des axes exemple fotsiny etsika zao ty ny mois zao ny eto ambany eto ty mois dia clavier koa somary antitrantitra dia gaganareo hoe enjata be zany dactylo ako zany eny dactylo koa mbola tsy tena performant be dia ty vue dia important za zao natonga anazy dia afaka namoaka vidéo tamin'ny fotoana teo aloha teo dia nanomana licence ako dia zay natonga anazy dia namoaka vidéo fa Excel dia anisany tena important be tamiko tamin'izany rédiger book satria ilay mila graphique sy ny sary sy ny blabla rehetra pitsopitsony dia misy zavatra io afaka tonga dia copienao afaka copienao makao amin'ny Word mialatsiny fa tapaka kely le vidéo ty zavatra ty afaka atao dia copienao makao amin'ny Word namoaka Word teo dia collenao fotsiny dia tonga dia mivoaka ohatr'izao ma-avantage le izy koa afaka manana pouvoir ianao tsy pouvoir loatra le resaka afaka mbola modifienao ohatrany tao amin'ny Excel na amin'ny Word ary le izy afaka hovainao titre mbola afaka hoe ajoutenao zavatra hafa eto ohatra ny hoe étiquette des données tableau des données lala sy ny tariny rehetrarehetra zany afaka mbola atsofoka ao dia iverina any amin'ny Excel tsika dia ty zavatra ty koa afaka atao hoe intervertir les lignes colonnes arakaraka les données ohatra ny données tsika eto zao janvier février mars sy ny tariny sur l'axe des x et sur l'axe ny y nombre de vues dia raha intervertir ny kitihana dia efa madika ny janvier sy ny tariny indray lasa amin'ny axe des x dia ny axe des y indray ny nombre de vues dia lasa ohatry ny wifi mipose le izy arakaraka le données anananao fa eto zao le izy tsy dia tena hoe misy vahotrany tsy dia tena misy signification be loatra fa le teto izy no plus ou moins clair zay raha par rapport amin'ilay resaka anina ianao za vao kitika teo amin'ilay hoe histogramme dia lana option vaovao ohatr'izao ianao dia afaka nikitika hoe intervertir dia farany misy ny atao hoe disposition rapide fanakadianko raha mikitika ato ianao dia afaka manova kely mise en forme zavatra hitany eo amin'ny graphique ohatra raha ty zao ny tena tiako zao ny anaty apotrany eo ambany eo ny valeur anao ohatrany anao enquête ianao dia mirito mipoziny graphique ianao dia eo ambany ny valeur ny enquête nao tonga dia tsisy lainga mihitsy zany fa io ny enquête io ny courbe point
tsy afaka mantany tsony ny jury hoe aiza ny diso na anona na anona ho anao zay manao boky ngamba dia azonao tsara zany a ho an'izay anao boky dia ho azonareo tsara zany a nefa zany tsy force hoe amin'ny sehatra ny boky ihany fa ny amin'ny sehatra ny asa koa ary a ilainao foana ny Excel hiditra amin'ny atao hoe représentation par secteur andratsika zao fa mialohan'izay a dia amorona tableau vaovao ahako tableau colonne ligne cellule ataoko hoe total dia zavatra tia dia mbola ho atoroko any amin'ny vidéo hafa raha anao total ahako a dia nikitiketo ahako en formule dia somme automatique any a tia sy ty c'est un petit somme automatique sélectionner que les teto 2015 de shift de 4 décembre de nikitika hoe somme ty somme ty nataoko dia mivoaka ty zavatra ty na mitapehana io nareo afaka tapehinareo fotsiny koa io égal somme na io dia iny zavatra iny ho incrémentena midina amin'izay tsy mila mitapehana iny foana dia lasa manareo valeur ana somme reo zany tsika somme ana vue rehetrarehetra dia no ataontsika représentation par secteur raha anao asantsika dia sao indray méthodologie miaingo amin'ilay repère 0 foana nareo amin'ilay courbe dia kitika katraty ambany aty dia nataontsika ao anatin'ilay secteur ny zavatra ho comparena nombre ny total na vue cliqueko zany safidiana hoe reto avy ilay année dia nakany amin'ny total indray ahako satria ilay nombre total par an comparena zany dia nikitika contrôle ahako dia total dia shift katraty ambany aty dia azo ireo dia miditra amin'ny insertion dia le secteur nareo mety mbola miditra amin'ileo colonne sy dia misafidy eo amin'ny secteur mamoaka ny secteur 2D tsika tsy dia ny zavabe an'ilay resaka amin'ny tontsony fa mivoaka foana ty outil graphique ty rehefa misafidy zavatra ao dia tony zao ny représentation par an dia misy comparaison ngamba no anao disposition rapide hoe atsofoka ny anina zao ngamba misy somary clair kokoa dia atao ngôzangôza hitantsika eto fa ny en orange amin'ny 2016 ohatra le 2015 2019 kosa amin'ny manga dia somary anina kely hita eto fa le orange zao 2016 ony représenté 12% somme vue nanomboka 2015 ka hatramin'ny 2020 ny 2020 ndray dia 19% en somme tamin'ny 2020 antsika mbola nahazo betsaka no tamin'ny 2016 ary misy ny atao hoe nombre de vues négatif tamin'ny YouTube exemple lavozana zany dia hoe moins 31% tamin'ny 2019 mariako fa tsisy zany nombre de vues négatif zany amin'ny YouTube ary tsisy mihitsy satria tsisy hoe amoaka tableau de bord ianao dia négatif be le vue mbola tsisy zany dia ty zany le par secteur le hoe manao comparaison dia opiaka any igny afaka mikitikitika ianao rehefa eo ohatrany hoe manova mise en forme kely intervertir sy ny tariny mety tsisy sens mihitsy izy rehefa mikitika amin'ny intervertir iny arakaraka le tableau anao io farany hiditra amin'ilay resaka évolution amin'izay tsika dia ohatr'izay ihany évolution zany possible aminao aloha manao évolution hoe ohatran'ilay histogramme iny exemple voalohany hoe alaiko ito dia insertion dia amin'ny insertion ianao mety mbola miditra amin'ny colonne 2016 ty dia tonga dia mivoaka izy dia mivoaka ohatra zao la évolution izao tonga dia hoe évolution isaky ny taona rehetrarehetra 2015 16 17 18 19 sy ny tariny dia tonga dia lao hofaiko aloha la ataoko somary misy pouvoir misy contrôle kely le izy ny alaiko dia ny taona sy ny total ohatran'ilay tamin'ilay secteur teo iny ihany raha anao azay koa ianao kitika eo amin'ilay banga iny dia shift 2020 dia total contrôle dia shift katraty farany ambany aty contrôle dia ireo zany no avoaka ao anatin'ny courbe avoaka courbe 2D izy dia ohatr'izao ny résultat azontsika dia ohatran'ilay teo ihany io afaka manisy ianao titre des axes total copienao makany amin'ny word io fa hitako fotsiny hoe anisan'ny pratique kely raha orinasa ianao ka mampiseho an'izao valeur zany amin'ny débanao dia mety ianao voaroaka voalohany hoe iny ty zavatra midina be aty ambany ty tampoka ty fa asiana lissage le izy dia mba somary misy esthétique any kely fotsiny klikanao amin'ilay axe iny dia asoroko ty zavatra ty tiako amin'ilay axe iny azafady klikanao indray mandeha amin'ilay axe iny dia mivoaka ty mise en forme des séries ty amin'ny 2016 io dia makato amin'ny sisiny indrindra ato ianao dia any amin'ny farany ambany atao amin'ny trait dia eo amin'ny ligne dia eo amin'ny ligne dia ny amin'ny lissage
dia zao ianao mba somary arrondi kely résultat mba tsy tonga dia zavatra maina be ny azonao. Dia miala tsiny reto fa somary maikamaika kely tamin'ity vidéo ity fa raha misy fanontanianareo dia aza mihafahafa mihitsy fa tonga dia antanio ana amin'ny commentaire fa hovaliko foana nareo fa somary mety elaela kely fotsiny indray aza dino mikitika j'aime, aza dino manao commentaire ary indrindra ao amin'ny abonné mba ahafahanareo manaraka le vidéo izay ho alefako amin'izay fa somary malalaka zao dia andefa vidéo maromaro amin'ny YouTube indray. Izay fa amin'ny manaraka indray arany.